Sivy amby roapolo marsa, fito amby folo sy roa arivo, manatitra ny Araba indray toko lasy tompokovavy. Ary dia ankafaliana no iarahana aminao amin'ity takariva ity, arak'izany daty izany dia maromaro ny vaovao mifanandrify amin'ny fanamarihana ity daty manan-tantara ho an'ny firenena malagasy ity. Hoentina amintsika ankoatra izany ihany koa anefa ny tranga sosialy samihafa, ny haitrano tranga teny ampefiloteny, ny manodidina ihany koa, ny etsika Rabato la Grande Braterie dia hoentina amintsika izany amin'ity takariva ity. Araka ny fanambara teo dia manasanao izay ianara ny fampahalalam-baovaotra amin'ny farany atrangam-piarahamonina aloha no antsika misantatra ny fampahalalam-baovao lehilahy iray tokony ho 40 taona noho ny fon'ny fiarakodia io ariva io tetsy akorondrano tokony ho tamin'ny enora sasany ariva teo eo manakaiky ny orinasa savondry tropical no nisehon'ny loza raha ny fanazavandro eny anatitra maso dia fiara-pitatitra olona irony taxi be irony no nifanenjika ary nahatonga izao loza izao rahantsika nyzary. Lehilahy iray tokony teo amin'ny 40 taona teo eo ny fon'ny fiara teo akorondrano io ariva io. Fiara 194 izay mampitohy ny mozole sy andramena io fiara nandona azy io. Raha ny fantatra dia nifanenjika tamin'ny 186 ilay fiara ka izao naharatra nain' olona izao. Ity rangahy izay tena mbola miady amanena tokoa amin'izao fotoana izao. Fa tena ny ampita fa eto amin'ny passage dia ilay ry mandeha mafy be nandeha nifanenjika vany dia tsy nijanona mihitsy tia fa tonga tonga dia mitehany tonga dia Raha ny fanazavan'ny mponina eny dia efa fanaon'izy ireo no fanenjika toy izao. Ny mpamily kosa moa dia tsy nandositra fa niandry izay nanaovan'olona azy teo fotsiny ka nandeha nanaraka ilay naratra any amin'ny toeram-pitsaboana.